Any amin'ny faran'ny volana martsa no any no hanatanterahana ilay fikaonandoha nasionaly momba ny renivohitra eto Madagasikara, izay karakarain'ny Primatiora lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany. Amin'ny fanindran-dalana amin'izy ity moa dia misy ny fifaninanana izay nokarakaraina. Rotsy Rakotondrainy no mitondra ny akom-baovao amin'ny sarin'i Christian Rakotoramanga. Mbola betsaka ny lesoka raha ny mahakasika indrindra ny fanatsarana ny renivohitra eto Madagasikara. Ohatra amin'izany ny tetikasa isan-karazany izay tokony hatao hanatsarana ny renivohitra izay tao anatin'ny 30 hatramin'ny 40 taona dia tsy mbola nisy fanavaozana. Mba hisian'ny fanatsarana indrindra dia mikarakara fikaonandoha nasionaly ho amin'ny fifampizarana ny zava-misy eto an-toerana mahakasika indrindra ny renivohitra ny Primatiora lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany. Misy ny atrikasa iraisam-paritra izay ho tanterahana any Toamasina amin'ny faha-27 sy faha-28 ny volana febroary ho avy izao. Izany moa no notanterahana dia mba ahafahan'ny tompon'andraikitra eny anivon'ny commune sy eny anivon'ny faritra ary ireo mpikatroka rehetra ao anatin'ny tontolon'ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe sy ny fitantanana ny tanàn-dehibe mba mikaon-doha sy mifanakalo hevitra mba hahafahantsika miaraka mamolavola ny agenda urbain na ny voalaza fa ny fandaharanasa apetraka ho tantarahana eny anivon'ny tanàn-dehibe. Ka mikasika an'io atrikasa iraisam-paritra izay ho tanterahana io dia misy any amin'ny 130 ny mpandray anjara izay tsy anavahana ny faritra rehetra rehetra, misy 22 ary tanàn-dehibe maro eto Madagasikara sy ny mpiara-mombon'antoka amin'ny fampandrosoana sy ny fitantanana an'ireny tanàna ireny no asaina handray anjara amin'izy io. Tafiditra ao anatin'ny fandaharan'asan'ny Primatiora lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany ihany koa ny fikarakarana fifaninanana izay natokana indrindra ho an'ireo tanora ka miompana indrindra amin'ny olana mahazo ny renivohitra no atao lahatsoratra. Loka goavana toy ny lelavola mitentina 2 tapitrisa ariary no ho azon'izay mendrika indrindra.